Hotanterahana manomboka androany ary tsy farany, lasy ny faharoan'ny volana jolay, ilay festival Evasion Danse 2022 andihany voalohany izay atao etsy amin'ny FM Analakely no anatanterahana izany. Etsika natao indrindra ampiroboroboana ny Soradi. Betsaka ny tanora malagasy no manan-talenta eo amin'ny sehatry ny Soradi. Maro koa ireo afaka mamorona sy tia mamorona amin'izay sehatra izay saingy mbola tsy ampy ny sehatra anehoana izy ireo izany lentany izany. Anampy azy ireo amin'ny fampisehoana ny talentany ny Festival Evasion Danse 2022 izay ho tanterahana manomboka androany hatramin'ny faharoa ny volana jolay izao, ka isy ny hetsika hanamarika izany fa 25 ny volana jona eny amin'ny kiramo makatso sy ny voalohany volana jolay etsy amin'ny IFM Analakely. Ty androany ty dia andihany voalohany, izany hoe voateraka ny Festival Evasion Danse tamin'ity taona ity. Ny tanjona moa izany dia ny ampiroboroboana foana ny zavakanto ny Soradi io, satria anisan'ny zavakanto somary tsy de heno firy raha mihoatra amin'ny zavakanto sasany, kanefa be dia be ny manan-talenta eo amin'ny lafin'ny Soradi ary efa mivoatra be mihitsiny ny famoronana eo amin'ny Soradi. Be dia be ny mpandihy malagasy tena mahay amin'io lafiny io, dia hitanay hoe tena tokony omena toerana ilay izy tsy ampy ny sehatra ny ahoana, dia izay indrindra no asa sy andraikitry ny Festival Evasion Danse. Moa ihany koa izay fotoana ihaonan'ny mpandihy rehetra sy mpankafidy izany ny fotoana ny Festival Evasion Danse. Ireo matihanina no isany anion'ny taletany ao anatin'ilay fifaninanana izay atao, ary misy safidy ireo tarika andray anjara ao anatin'izany. Ny festival izao izany moa dia ho an'ny matihanina ny fampisehoana, fa misy ny fampianarana izay ho an'ny rehetra, izany hoe nampandihy na tsy mpandihy afaka tonga amin'ny atelier. Any amin'ny sekoly isan-karazany ihany moa ny anaovanay ny atelier amin'ity taona ity, fa ny fampisehoana izany moa no atao an'ny matihanina. Nisy appel à candidature izay no safidianana an'ireo mpandihy izay ho avy tarika anakifito izay misa 30 eo no isan'ny mpandihy ao anatiny. Tsy hijanona amin'n'ity andihany voalohany ity araka izany ny hetsika fa mbola itoy, entina anomezan-danja ny Soradi sy ireo mpanatalenta maro ao anatin'izany.